Niditra ho an'Andriamanitra Hosana. Omeo voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Omeo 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 voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Ny asany manerana ny tany Omeo Omeo voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Ny lohalika rehetra lohalika amin'ny afoko. Niditra ho an'Andriamanitra Hosana. Omeo voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Omeo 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 voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Ny asany manerana ny tany Omeo Omeo voninahitra ny ny Tompo ny Tomponao Ny lohalika rehetra lohalika amin'ny amoko Tany ny lanitra miobena Andriamanitra manerana ny tany nilazany sy ny fo. Efa mipika fa tsy mandeha. Alahady faha 31 ny volana desambra taona 2023. Faran'ny taona, tsy misy alahady intsony ao anatin'ity taona ity fa androany ny mamarana azy. Raha mbola hieritreritra alahady hafa zany ianao ny taona 2023 dia aza manantena intsony. Androany sisa, fibebahana tsy vita androany tsy vita tsony. Ry havana, mihorohoro ny tena, mangovitra noho ny amin'ny zavatra rehetra izay miseho sy mitranga, indrindra indrindra amin'ny ara-panahy. Amin'izao tontolo izao ary eto Madagasikara, fervent loatra ny olona mandeha mandeha amin'ny fomban-drazana ankehitriny. Aiza tsika kristiana? Aiza tsika mpanara-dia an'i Jesosy? Na ny sainam-pirenena aza, tsisy afaka mihetsika na eny an'arabe ianao na n'aiza n'aiza na eny an-tsena. Rehefa hampakatra ny sainam-pirenena, tsisy mahazo mandeha manala satroka. Fiteniko rehefa any Ambohidroa any, rehefa hanao ny hoe voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, tsisy mahazo mandeha na dekona na iza na iza mihidy ny varavarana hanangan-tanana ho voninahitr'Andriamanitra mihoatra noho ny fanajana ny sainam-pirenena ry havana. Manao azafady aminao aho raha miteny an'izany. Inona no antony? Tsy voahajantsika loatra ny Andriamanitritsika. Tsy haintsika ny mikohoka eo anatrehiny. Hany ka rehefa tena atao mibebaka tsika, matahotra amin'izay. Nefa tsy maintsy, tsy hoe tokony, fa tsy maintsy mibebaka. Ho henonao eo ny tenin'Andriamanitra androany. Vao omaly aho nantsoina nandeha nankaty. Fa isaorako an'Andriamanitra, afaka ihany. Nahemotra ny fotoam-pivavahana any Ambohidroa, tokony hiditra amin'ny fito amin'izao. Fa misy hafatra avy any amin'i Jesosy izany ny dikany. Ka rehefa mamehy voninahitra an'Andriamanitra ry havana, concentré avy ianao. Aza mieritreritra ianao, banjino ny hazo fijaliana. Aza mieritreritra ny any an-trano any, ny any ivelany any, ny fiara, ny rehetra rehetra. Fa rehefa manangan-tanana ianao anatrehan'i Jesosy, présence anao any an-danitra izany, mitike anao ny anjely, io ranona fa tonga, io ranona fa tonga. Tsy mampianatra anao aho fa misintona ny sainao fotsiny hoe tahaky ny ahoana ny eto an-tany ary tahaky ny ahoana ny any an-danitra any rahatrizay. Ndeha ary isika hiomana manokana ny amin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, hanaovany ny any an-danitra hoe tonga ranona araka ny teny hoe aza mifaly ianao fa manaiky ianao ny Fanahy, na mpiandry ianao na iraka na pasteur, fa mifalia kosa ianao satria voasoratra any an-danitra ny anaranao. Iny le présence iny. Ame voninahitra an'Andriamanitra isika ry havana. Voninahitra aneo an'Andriamanitra rery ihany. Haleloia. Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro. Eniky ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Sokafantsika ny Salamo faha 99. Ny andininy voalohany hatreo amin'ny andininy fahadimy. Hoentintsika amin'izany sady fibebahana no fiankohofana ary indrindra kosa mba ho fanomezan-toky amin'i Jesosy fa ho ataontsika ity salamo ity fa tsy hoe vakivakiana fahatany fotsiny. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy ry havana. Ary rehefa izay dia hiomana ny mpitendry ny hira andininy voalohany ihany fa tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra isika fa velona aina nahatratra an'ity faran'ny taona ity indray. Ny amin'ny hira any anatin'ny boky hira any izay hoe Misaotra anao izahay ry Ray noho ny fitiavanao fa ny aizikitroka izay nisy ahy indro fa nidiranao. Salamo faha 99, ny andininy voalohany hatreo amin'ny andininy faha andininy voalohany hatreo amin'ny andininy fahadimy, Ny fiangonana rehetra no hiredona amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mitoetra amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro ny tany. Lehibe any Ziona izy. Amen. Misaotra anao zahay Ray, ndrina Ndre mamonjy zany, raha mamonjy zany azafady tompoko. Andininy voalohany ihany, amin'ny fotsika rehetra. Aza meno ny feony eo anilanao sy ny eo ankavia ankavananao. Feo anao alefa. Fantatry ny ondriko Jesosy, fantatry ny feony. Feo anao izany. Misaotra anao zahay ry Ray noho ny fitiavana. Ny aizikitroka izay misy ahy. Aizikitroka. Indro fa nidiranao. Indro fa E hazavana lehibe. Hazavana lehibe. No indro fa naposaka aho. Naposaka. Ka ravoravo ery ny fo. Ravoravo ery ny fo. Izay te hidera anao. Izay hidera anao. Hoy ny salamo, Inona ary no havaliko anao, Jehovah ô? Inona ary no havaliko anao? Hazavana lehibe, hazavana lehibe, indro fa naposaka, ka ravoravo ery ny fony izay midera. Dia aoka hitombo aminareo ny fahasoavan'Andriamanitra Ray. Fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina hivavaka isika rehetra. Voninahitra ho Anao Andriamanitra, Ilay Masina indrindra, Ilay Mahery indrindra, Ilay Ambony indrindra, Ilay Marina indrindra, lolohavinay an-tampon'ny lohanay, tsy refesi-mandidy, mamono izay rehetra tiany ho vonoina, mamelona izay tiany ho velomina. Misaotra anao izay Jesosy fa angaha nisy nihevitra hoe raha natory tamin'iny alina iny dia tsy maintsy hifoha amin'izao maraina izao fa noho ny famindramponao, noho ny fitiavanao, izany ihany no mampitohy izao anay. Tahotra anie izay Jesosy, eto ambonin'ity tany ity izany hoe fitsarana izany mampangorohoro, anio velona, anio maty, anio migadra, anio afaka. Fa miangavy anao aho Jesosy, tsy natory ny ankamaroanay tamin'iny andro iny. Betsaka no nivadibadika, anisan'izany ny tenanay, satria Jesosy ô, masina loatra Ianao. Asaonao, asaonao miankohoka izahay, asainao miankohoka eo an-tongotrao izahay, tsy vitanay izany. Facebook no mahamay anay. Io korontandava io no mahatonga anay ho liana. Misy izao, misy izao. Fa izao kosa, ny amin'izay rehetra rehetra ara-panahy indraindray ataonay laharana farany. Marary mafy izay vao midodododo aty am-piangonana. Feno trosa izay vao mitady mpanompon'Andriamanitra. Misy tsy fisiana sy fahoriana maro izay vao midodododo hoe Dada ô, Neny ô. Aty anatin'ny fiangonana ny ray aman-dreny am-panahy misy Anao Jesosy androany no miteny aminay Zany mbola nitarika anareo matoa tonga eto nareo Zany mbola nanome saina anareo matoa tonga eto am-piangonana ianareo Faran'ny sainareo natory any ianareo any am-panaovam-baolina nareo any am-fampiadiana akoholahy nareo ary indrindra indrindra fitadavam-bola no masaka ao an-tsainareo Fona aminao izay Jesosy. Fona aminao Jesosy. Mbola nomenao mazava lehibe indray izahay. Ary izany no takatry ny sainay. Maheno izay hoe taona 2024 hisy fotoana tsy hisy masoandro izany. Inona hiraparapa ny olona. Fona aminao izay Jesosy. Fona aminao mihitsy. Ankehitriny aty am-piandohana izao fotoana izao Jesosy. Ataovy torotoro ny fonay. Aza ny fitafianay no tsy ahatsiaronay mihitsy androany, fa ny fonay no atao mitritritra. Ary miangavy Anao hatrany aho, fa Rainay feno antra Ianao. Misaotra Anao mbola manana Ray aman-dreny lehibe izay mitarika ny amin'izany rehetra rehetra izany, fa raha tsisy io, Efa nihodinkodina ny rehetra ary tsy maintsy potika ny fiainana. Izany no mahatonga ny ray aman-drenin'ny fiangonana hafa tsy mahazaka intsony ny ara-panahy angaha ka zavatra hafa no mety hampiteny azy miaraka ny ondry. Soa fa mbola misy fiangonana kely, FPVM kely, kely hoy aho Jesosy satria Ianao no lehibe indrindra ato anatin'ny FPVM. Ary izany ny fifalianay. Dia natokana Tompo ô mba hanisa ny fiangonana tena natokisanao ataovy mahatoky hatramin'ny farany hatramin'ny farany. Angavy anao ary raiso ny fiderana na dia tsy hitovy na oviana na oviana na ny any an-danitra aza. Tena tsy maintsy midera izahay amin'ny alalan'ny hiran'ny anjely kanefa molotra maloto, molotra mpiteny ratsy, fo mitahiry lolompo, ny zavatra rehetra ao anatinay daholo izany otrika izany. Fa efa mba nibebaka ihany izay tao ao androany faraparany Jesosy a! Tena mba raiso ze retraretra retra ao atolotra eto indrindra fa ny teny avy any aminao vatsio izahay raiso ary ny fiderana vokatry ny fonay rehetra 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 izany Jesosy manao hoe Masina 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 Jehovah Tompon'ny maro Henika ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Mazoto toerana ianareo fiangonana. Ry Raiko feno antra, ity ny zanakao, ny foko e, be mahantra, raha lavitra anao, lavitry ny tiana, tomany no atao. Zany ny resahako aminao androany. Samia miondrika, samia miekohoka, ary samia mihaino tsara ny hafatra izay omen'i Jesosy antsika. Ho amin'ny fibebahantsika androany maraina, mananjara ianao raha tonga eto androany. 444 andininy voalohany ihany, ry Raiko feno antra. Ataovy amin'ny fonao ny hira rehetra. Ndao ary. Ry Raiko feno antra ity ny zanaka ny foko dia mahantra raha lavitra ny Fahatany, fahatany, karaka izao tontolo. Ka reraka, reraka ny aina, reraka ny aina. Amiataka. Tsangantsika, samia manao ny tanany eo amin'ny fony ka hiteny hoe, Ry Raiko feno antra ô, ity ilay zanakao, aza mijery ny havia sy ny havanana ianao fa ianao androany, sa androany. Ny zanakao, ny foko dia maha. Ngavy anao aho Jesosy. Amin'ny maha Ray be fiantra anao. Itenena aminay. Anaro izay, hampianaro ary ampaherezo koa fahefanao daholo izany. Tompo ô, mitenena araka ny fombanao, mihaino dia mihaino ireto mpanompo kelinao indray androany. Ary mino aho, tsy handalondalo fotsiny ity maraina ity. Hanoratana ny anaran'ny olona rehetra ho voavonjy ao aminao Jesosy. Ny anaranao Jesosy, zoky malalako, angatahana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy Haleloia Amen Mazoa toerana ianareo ry havana. Ny filazantsara araka ny Lioka ny toko fahadimy ambin'ny folo ry havana no andraisantsika an'izany tenin'Andriamanitra ho famatsiana sady hitondrana antsika eo anatrehan'izao vaninandro sy vanim-potoana mampangitakitaka ary indrindra tsy mampitoetoetra. Haintsika tsara io Tenin'Andriamanitra io raha ao anatin'ny fanokanana katekomenina ianao amin'ny fotoan'andro. Ny Lioka toko fahadimy ambin'ny folo. Vakintsika izany manomboka ao amin'ny andininy faharaika ambin'ny folo mihitsy, dia haintsika tsara ny tantaran'ny zanak'adala fa ho ataontsika araka izay ahazoantsika azy tsara, mandra-pahatonga amin'ny andininy fahefatra amby 20. Tsika mianakavy mihitsy no hiara-hamaky satria tena ilaintsika izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, manomboka amin'ny andininy faha-11 ilay Lioka toko faha-15. Lasa ary amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary hoy Jesosy, Nisy lehilahy nanana zanaka mirahalahy. Ary hoy ilay zandriny tamin'ny rainy, Raiko, ome-, diso izany an, tsy hoe raiko ô, azafady tompoko an, manitsy tsara tsika, raiko, eo ary, isa roa telo, raiko, omeo ahy ny fananana. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely, dia nangoron'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nankany an-tany lavitra izy. Dia nandany ny fananany tamin'ny fivelomany ratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahany tany an-tsaha niandry kisoa, ary sitrany hameno ny kibony amin'ny voankazo fihinan'inona hono? Ny fihinan'ny kisoa, fa tsy nisy nanome azy tohizana. Ary raha nody ny sainy, dia hoy izy, Indrisy! Maro ny olona any karamain'ny raiko manan-kanina be dia be, fa izao kosa maty mosary eto, hiainga aho, dia hody any amin'ny raiko ka hanao aminy hoe, Raiko ô, zay vao zay le famaky azy, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika hatao hoe zanakao intsony. Ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nankany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy, dia tazan'ny rainy ary onena azy izy ka nihazakazaka, dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Ary ilay zanany nanao taminy hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika hatao hoe zanakao intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilahiny hoe, Alao haingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra amin'ny tanany sy kapa ny tongony, ary ento ety ny zanak'omby nafana, ka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly, fa ity zanako ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray, dia nifaly izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Aoka hitombo aminareo ry havana ny fahasoavan'Andriamanitra ary ny finoana sy ny fanekena ny tenin'i Jesosy ao anatin'ity tenin'Andriamanitra hoezahana ho fohy ity. Alohan'izany dia misy tomobile 66 78 TBB 66 78 TBB mba hakisaka kely aho azafady fa manjary tapatapaka ny toritenintsika androany. Gaga ry havana raha izany no notenenin'i Jesosy hoe zay resahana fa zany ny sitrapoko anio maraina. Na any aminay ara dia io ihany no mbola hoentina androany. Misy antony izany. Tsisy izay tsy mahay an'izany hoe zanak'adala izany. Tsarovy fa samy hafa ny atao hoe zanaka, misy a zany le zanaka, adala, sy ny hoe zanak apostrophe dia adala. Na le ray aman-dreniny no adala na le tena zanaka no adala. Dia le zanaka adala no ito resahana ito. Raiko! Direct zany. Ohatry ny mitana vozon'akanjon'le rainy mihitsy le zandriny. Meo ny anjara fananako. Tahaka ny tandindontsika izany ry havana ety ambonin'ny tany hoe ze tiako ihany no ataoko. N'iza n'iza mifehy ahy na ray aman-dreny am-panahy na ray aman-dreny ao ara-nofo, ze tiako no ataoko dia hozy ny tenin'ny jatovo hoe ce que j'aime. Tsisy ze tsy nanao an'izany tsika. Ahoana ny teny tenenina tahaka an'izao? Ahoana ny atao ohatr'izao sy ohatr'izao? 26 novembre tadidiko tsara, faran'ny volana akatoko izay tany Ambohidroa, nanomboka izay tamin'izany. Tsy nahafantatra ny taty aho, tsy nahafantatra ny taty izay. Fa zay moa isaky ny mivavaka dia mandohalika isak'alahady isak'alahady isak'alahady. Teren'i Jesosy amin'izany ka na marary lohalika aza sitrana rehefa avy nandohalika. Satria mibebaka. Inona ny marary eo aminao? Misy nge ry havana marary saina e! Hitanao iny tononkira faha 175 iny? Andininy voalohany dia hoe Avy fanahy io. Dia mihira daholo. Fa rehefa amin'ny andininy faharoa tsy azonao an-tsaina izao iny tononkira iny. Ahoana ilay izy? Fa diso lalana ka ory izahay. Ahoana hozy? Ny sainay dia maizina, ny fonay ratsy koa. Fa raha tena ahitsy iny, maizin-tsaina isika. Tezitra ianao sa tsy tezitra rehefa tenenana izany hoe ianao ity tena maizin-tsaina? Nefa dia hiraintsika foana. Ma, samia manomboka androany mieritreritra raha mihira an'izany hira izany. Mpiandry, mpiomana, iraka, mpitandrina. Ny sainay dia teneno, za dia maizin-tsaina. Fona Jesosy hoe. Tsy tsika no namorona an'io hira io an. Fa tena marina io hira io, maizin-tsaina daholo ny olona eto ambonin'ny tany satria ze miteny rehetra misy ambadika politika, misy ambadika tsy politika. Ze miteny rehetra par intérêt. Tsy mitarika ny olona ho any an-danitra ny tanjona. Fa na mpiandry aza mandeha miasa any an-tokantranon'ny olona rehefa oriory le olona andeha sanana mahantrahantra, zay tsy afaka, zay tsy afaka. Rehefa manamanana le olona andehanana any, andao andeha fa any an-dranona ange e! Za ry havana vangy.